أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Ny boky masina Al-Qur'an Al-Karim. Ity no volana izay nosafidian'ny Tompo Allahu Jalla wa Ala nagnadotsoany andiny masina voalohany tamin'ny ilay iraka farany Mpaminany Muhammad sallallahu alayhi wa sallam araka ny teniny Allah, Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an, ny volana Ramadan no volana izay niatombohan'ny fidotsoan'ny Qur'an tamin'ny ilay iraka farany Mpaminany Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ary izany dia tamin'ny alin'ny Laylatu al-Qadr araka ny teniny Allah, Inna anzalnahu fi laylatil qadr, tena marina fa Izahay dia nampidina ny Boky Masina Al-Qur'an Al-Karim tamin'ny alin'ny Laylatul Qadr. Ka anisan'ny fomba lehibe amam-panaon'ny Mpaminany Muhammadun, Sallallahu alayhi wa sallama, mandritra ny volana Ramadan ny famakiana imbetsaka any izany Boky Masina Al-Qur'an Al-Karim izany, ary izany mazava satria ity no volagna izay volagnany izany Qur'an Al-Karim izany. Ka eto dia mitaona anao ry mpifehy vava mba hamaky imbetsaka ny boky masina Al-Qur'an Al-Karim atomboka hatrany am manomboka amin'ny voalohany amin'ny Souratu Al-Fatiha hatrany amin'ny sora farany dia ny Souratu An-Nas indray mandeha, indroa, intelo, inefatra, impito, impolo amin'ny izao volagna Ramadany izao. Tsarovy fa ny famakiana boky masina Al-Qur'an Al-Karim dia asavana lehibe araka ny hadithin'ny Nabi alayhi salatu wa salam, Man qara'a harfan min kitabillah falahu bihi hasana wal hasana bi ashri amthaliha la aqulu alif lam mim harf walakin alif harf wa lam harf wa mim harf. Nambaran'ny Mpaminany sallallahu alayhi wa sallam, izay olona hoy izy mamaky lettre anankiray amin'ny boky masina Al-Qur'an Al-Karim dia izy voasoratra nagnano tsara anankiray, ary ny tsara anankiray ahazoana hasoavana anankifolo. Tsy hoe nambaran'ny Mpaminany alif lam mim est égal lettre, non, alifo lettre, lamo lettre, mimo lettre, izany hoe raha ohatra olona anankiray namaky fotsiny manao hoe Alif Lam Mim, izay ahitana lettre anankitelo, midika fa efa nahazo hasoavana 30 ilay olona, raha izy niteny fotsiny manao hoe Bismillahir Rahmanir Rahim, izay ahitana any amin'ny 19, 19 lettres, dia efa nahazo valisoa izy any amin'ny 190, izany hoe 190 hasoavana. Hoe manakory olona anankiray namaky andininy masina Qur'an al-Karim baka amin'ny voalohany hatrany amin'ny farany izay ahitana andininy any amin'ny 6236 na 6236, ary firy ny lettre, firy ny mot isaka ny andininy masina, firy ny lettre isaka ny mot, midika fa asavana asavana Tsy voatanisa no azon'ny olona anankiray izay mamaky any izany boky masina Al-Qur'an Al-Karim. Indrindra antsika zao agnatin'ny Shahr Mubarak, Shahr volana izay feno fahasoavana. Natoa Allah ny préféré ity volana ity midika fa ny tsara atao ato dia be ihany koa ny valisoa azo avy aminy, raha ohatra ny ratsy atao ato be ihany koa ny kibay azo aviny ka eto dia mitaona ny rehetra mba hamaky imbetsaka any izany boky masina Al-Qur'an Al-Karim. Am-pamakiana ny Qur'an ianao dia tazomy ireto toetra manaraka ireto, voalohany aloha mila anao agnatin'ny fahadiovana, agnatin'ny tahara, ary olona anankiray mikasika ny Mushaf dia mila misy udhu na mila misy kotawaza, ary raha ohatra ianao agnatin'ny janaba na tonga règle mazava ho azy tsy mamaky ary tsy mitana Mushaf, fa ny olona izay tsy misy udhu kosa mahazo mamaky fa izy tsy mitazona le Mushaf, noho izany tsara anao zany agnatin'ny tahara. Ary agnatin'ny fotoagna anao tena hoe. feno tanteraka ny fahatoniana, fahatoniam-batana, fahatonian-tsaina hamaky an'izany Qor'an. Anokana fotoana manokana ny famakiana Qor'an Karim fa tsy hoe amin'ny fotoana izay izay malalaka. Ary fero hoe, efero hoe izany no vakiko isaka andro anankiray, raha mihoatra an'izany moa tsara ambonin'ny tsara. Ohatra hoe Jozo anankiray na fizarana anankiray no vakianao andro anankiray midika fa 30 andro zany anao matampitra, mazava ho azy lasa tsy hatampitra an'izany intsony anao raha izao vao hi-commence ka ezaho mba mavita fizarana anankiroa na jozo anankiroa na telo mihitsy aza na 10 mihitsy aza, izany hoe isaka ny 3 andro anao manampitra, isaka ny 3 andro anao manampitra. Nambaran'ny olona anankiray ny boky masina Qoran al-Karim nambara raha ohatra tena fotoagnanao jiaby holanianao aminazy mety Mahavita maro be ianao mialoha ny hiafarany ity volana Ramadany ity. Ary miezaha eo am-pamakiagna anazy mba maino mamakafaka ny alebeazan le teny, alebeazan le izay tompony le izay le niteny, Allahu Jalla wa Ala, satria anao mamaky volagna ny Tomponao Allah, tokony hihetsika ny fonao, hihetsika ny ratsambatanao, ampy anao fa volagna ny Allah na dia tsy hainao aza le dikany, satria Maventy tokoa tompony le teny midika fa maventy le teny izay vakinao satria tompony zo dia maventy Allahu Jalla wa Ala ary iezaho mba mahafantatra ihany koa ny ambarany ilay Qor'any ankapobeny mba hahatonga bi idhnillahi ta'ala hipetraka ao amponao ny fitiavana any izany Qor'any ary fagnarahagna izay ambarany izany Qor'any ho an'izay tianao ho fantarina ka tsy fantatrao anontanio ireo mpampianatrao mba hazava aminao satria Ny fahazavan'ny Kor'âny aminao dia midika hipetraka am-ponao tanteraka ny fitiavana ary havitrika anao amin'ny fagnatanterahagna azy. Ary hitaoma ihany koa ny vady aman-janaka ary ny mpiara-belona amin'izany famakiana Kor'âny al-Karim izany. As'al Allah 'azza wa jal an yuwaffiq al-jami' lima yuhibbuhu wa yarda. Wa sallallahu wa sallama 'ala nabiyyina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا برحمتك واصرف عنا شر ما قضيت.